Vavaka isika. Tompo ny teninao zay novakina dia mbola ho toriana ho izahina ho azavaina bebe koa mba ho fampahirezana ny finoanay andehananay araka ny teninao. Ny anaran'i Jesosy Tompo no anaovana izany vavaka izany. Amen. Miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ry havana ary amin'ny mpifaliana mandrakariva no iarahana mandinika ny tenin'Andriamanitra fa fampahirezana antsika rehetra izany. Iverenana vakina ny filazantsara teo dia marika toko voalohany andininy 5 hatramin'ny farany manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy ary nisy boka nanatonan'i Jesosy ka nitaraina taminy sady nandohalika teo anatrehany ka nanao taminy hoe raha mety ianao dia mahay manadio ahy. Ary Jesosy dia onena azy ka naninjitra ny tanany dia nanendry azy ka nanao taminy hoe mety aho madiova ianao. Ary niaraka tamin'izay dia niala taminy ny habokany ka dia nadio izy. Ary namapetra azy mafy Jesosy dia nampandeha azy niaraka tamin'izay ka nanao taminy hoe tandremo tsara mba tsisy ho lazainao naminiza fa mandehana misy hoa amin'ny mpisorona ka manatera ny fanadiovana anao izay nandidian'i Mosesy ho vavolombelona amin'ireo. Hatreo hiany. Mandehana misy hoa amin'ny mpisorona izay mahalala tsara ny nandidian'i Jehova an'i Mosesy. Raha mamaky ny Exodosy toko 9 itsika ry havana, ary ny famaramparana azy ery dia misy tantaram-pirazanana. To tsy miditra amin'ny raharahan'ny fanafahana kanefa nasisika ao tantaram-pirazanana iza moa i Mosesy, iza moa i Arona. Dia nitsindrina fatratra ny amin'ireo olona ireo hoe mamarafara azy hoe ireo no Arona sy Mosesy izay nilazan'i Jehova hoe ento ny zanak'Israely hivoaka avy any amin'ny tany Egypta araka ny antokony. Ireo no niteny tamin'ny Farao mpanjakan'i Egypta ka mba hitondra ny zanak'Israely hivoaka avy any Egypta. Ireo no Mosesy sy Arona. Tsindriana ny mahalevita azy amin'ny rahalahy ireo. Mosesy nandray ny tenin'i Jehova mivantana ka mpaminany lehibe ary ninoan'ny Jiosy fa tsy nisy mpaminany lehibe tahaka ny Mosesy nitsangana. Ko raha misy manelingelina ny lalàn'i Mosesy dia heveriny Jiosy fa mpisandoka izany. I Arona rahalahiny io no mpisorona sy ny zanany rehetra dia mpisorona. Asan'ny tenin'Andriamanitra, asan'ny fisoronana anavotana ny zanak'Israely hitondrana azy mba ho tonga any amin'izay tian'Andriamanitra alehany. Omaly ho an'izay niaraka taminay dia niezaka izay nanazava ny Apokalipsy toko 5 andininy 7 sy ny 10 manambara tsara an Jesosy Tompo ilay mpisorona lehibe nanavotra olona maro avy tamin'ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny. Nalainy ho an'ny tenan'ireo sady nataony fanjakana no sady nataony mpisorona ka manjaka ambonin'ny tany. Fiangonana no aseho amin'io. Ny fiangonana mpisorona manjaka amin'ny tany. Mpanjaka ny fisoronana, mpanjaka ny fiangonana izay miaina ny asa mpisoronana. Eto isika mahita izany fanatanterahan'i Jesosy no hoe inona ny voalazan'i Mosesy. Ary ny ankamaroany ireny tandindony zavatra ho avy. Tanteraka amin'izy izay mijoro eo zany izay voalazan'i Mosesy. Inona ny nanendrena ny mpisorona. Tanteraka amin'izy mijoro eo
na ny tenin'Andriamanitra velona na ny fisoronana tanteraka amin'ity Jesosy ity no ahitantsika izany. Hanika ny olona tia halala tsara ny Jesosy tsy maintsy mandinika tsara ny soratra masina. Fanekena voalohany tao amin'ny Mosesy nanendrena ny fiangonana ho mpisorona na dia ao aza Levita mpisorona eo amin'ny Exodosy 7:20 andininy fahaenina ny Israely manontolo dia fanjaka mpisorona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany. Zany no averina any amin'ny testamenta vaovao, averina rehefa maty Jesosy ka nitsangana tamin'ny maty, ao ny tena mpisorona Arona sy ny zanany. Fa ny fiangonana manontolo izay anaovan'ny ny asa mpisoronana dia mpisorona eo anatrehan'ny firenena koa. Tamin'ny fiaraha-mivavaka ho an'ny firenena dia naveriko zany teny zany hoe mpisorona ho an'ny firenena ve ny fiangonana sa mpifidifidy olona zay heveriny ho zavatra ao ka mampisaratsaraka azy rehefa mivavaka. Manota ny firenena nefa raha voafidin'Andriamanitra dia tian'Andriamanitra ho vonjena, mila mpisorona mivavaka. Averina indray ilay teny malaza tantara faharoa toko 7:4 fa raha ny olona antsoina amin'ny anaran'ny Tompo no avy anetry tena hivavaka hitady ny tavan'Andriamanitra hiala amin'ny ratsy fanaony dia hihaino any an-danitra Andriamanitra hamela heloka sy hahasitrana ny tany manontolo. Ao amin'ny fiangonana ny fisoronana amelana heloka, ao amin'ny fiangonana ny fisoronana andraisana fanasitranana, ao amin'ny fiangonana ny fisoronana andraisana ny fitahian'Andriamanitra. Raha tsapa ny fiangonana zany dia natanjaka izy ary tsy manaiky ho andevozin'ny fahotana fa nomena azy ny fahefana ahazoany mandray famelan-keloka. Tamin'ny testamenta taloha ny mpisorona no mitondra ny biby ho vonoina ary mamony zany ny rany atao amin'ny eltara, afafy amin'ny mpanota ny ao anatin'ny dorana eo anolohan'ny trano lay fionana. Fa ny vatany manontolo dia entina eny ivelan'ny toby dorana eny amin'ny fanariana lavenina. Any ampatsivin'ny mpanoratra ny epistily ho an'ny Hebreo zany amin'ny toko 7:10 andininy 2:11 hoe ndetsika anatona an Jesosy eny ivelan'ny toby tany nanomboana azy hitondra latsa miaraka aminy, ndetsika anatona azy eny. Ary voalazeto rehefa misy tratran'ny habokana ka hositranina tsy voavaky mantsy ny toko 4:40 amin'io ka reo hanasitrana azy mivoaka ivelan'ny tanàna mamonjy ilay boka any ivelan'ny toby, tsy afaka miara-monina amin'olona, eny ivelan'ny toby eny izy mivoaka ny mpisorona mandeha manatona azy eny. Raha tao amin'ny teny ara-panahy zany tsy manana anjara ao amin'ny tobin'Andriamanitra ny mpanota gaila, ny mpanota tsy mibebaka, tsy manana anjara ao amin'ny camp de Dieu, ao amin'ny tobin'Andriamanitra ary indrindrandrindra ao amin'ny trano lay izay ao anatin'ny tobin'Andriamanitra. Tsy manana anjara, eny ivelany izy. Izany nankeny ivelany amin'ny toeran'ny boka izay sady tsy azo kasihina no tsy araha-monina ary ny asaina mikiekieka eny mitsy hoe maloto hoe aza mikasika. Any ivelan'ny toby Jesosy Kristy no homboana tamin'ny hazo fijaliana teny ivelan'ny toby. Amin'ny toerako zany, amin'ny toerana misy ahy mpanota maro, raha vakinareo Levitikosy 7:11 io ny anjaran'ny mpisorona mamantatra karaha habokana ve ty sa tsizy aretina manahoana ty ary misy 7:12 ny andininy ao mba hahafantarany mpisorona hoe zao ity fahotana tsy ahazoana miara-monina amin'olona ity. Didy 10 manambary zany tsy afa miara-monina amin'Andriamanitra sy ny vahoakan'Andriamanitra ny olona fatorany fahotana zay tsy hay ny alana. Ary zay na dia tia ny alana aza tsy ahitany lalana ny alana aminy
raha misy fanasitrana dia sitrapon'Andriamanitra ihany manasitrana any ivelany. Mafimafy ny ilazan'ny apokalipsy azy. Raha mamara ny apokalipsy ny tenin'Andriamanitra manao hoe sambatra zay manasa ny akanjony mba hanana ny fahefana amin'ny hazonaina sy idirany ao amin'ny vavahady. Fiainana mandrakizay. Fa ny ivelany kosa atombony teny mafy be any ny alika, any ny mpanao ody ratsy, any ny mpijangajanga, any ny mpanompo sampy, any ny mpandainga, ny tilainga, ny piady, ny tiady rehetra any ivelany. Nankany amin'izany toerana zany Jesosy. Nankeo amiko zay any, aminao, amin'ny havanao. Nankany Jesosy. Le olona rien'ny olona, mahaloto ny olona ny fitoetrany, mahaloto ny olona ny aretiny, tsy azo iaraha-monina. Nankeny Jesosy Tompo hitondra. Zao ny filazantsara ho i Paoly. Voavono i Kristy noho ny helotsika. Maty Kristy noho ny fahotantsika. Raha ny fahafatesany Jesosy no dinihina ao ny zay mahaloto ny olona rehetra. Antitanteriny Jesosy eo marika toko fahafito koa izany. Fa avy eo ampon'ny olonao ny voahany zavatra ratsy rehetra mahaloto azy. Ao ny listre, vakio ny listre ao. Zay lazainy Paoly koa amin'ny Galatiany hoe mirehareha ny asan'ny nofo dia ireto. Any amin'ny Efesiana aza mety misy mamitaka anareo fa ny olona mpanao zao dia tsy manana anjara amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Aleo mandiny tena mijery ireo tenin'Andriamanitra ireo. Sao dia ary ivelany ny toerako. Zaho ihany mbola miazakazaka miditra ary mihevitra ho tena vahoaka an'Andriamanitra ato am-piangonana, miseho amin'ny fomba ivelany fa ny Jesosy tsy mamitaka mpitandrina, tsy mamitaka namana fa mamita tena. Ny fisoronana tanteraka nadiovana ity izy hoe hitan'ilay boka io. Vakintsika ny tapany voalohany amin'ny toko voalohany amin'ny Marika io, karazam-panasitranana maro nataon'i Jesosy miditra any an-tokantrano. Arivariva ny andro eny manatona azy ny olona zay aretina dia nisotranina avokoa ny fanahy ratsy dia norahina. Reny le boka zany ko rehefa hitan'i Jesosy izay tokony handosirana, izay tsy tokony ho akakeziny, ny azakazaka nanatona ary ny ankohoka teo an-tongony. Rentsika ny lazan'i Jesosy ambarany filazantsara zany, ambarany tantarany fiangonana manerana ny tany tamin'ny andro nisy ny fifoazam-panahy eran-tany. Nahazontsika ny filazantsara tany amintsika koa. Nandreany io izy. Tahaka an'le vehivavy nandeha raha nandritra ny 12 taona lany vola tany amin'ny dokotera tsy vitany hoe tsy sitrana ihany fa niharatsy ny aretina. Nandreny amin'ny Jesosy izy niazakazaka. Tsy miazakazaka amin'ny Jesosy tompoko ny olona raha tsy mahalala ny nataony sy ny mbola taony. Nanao zao izy omaly, manao zao izy ankehitriny, manao zao izy mandra-potongany avy any an-danitra hitsara ny velona sy ny maty. Raha hitany eo aminao eto amintsika zany miazakazaka eto ny mpangalatra, ny mpanota. Fa matoa izy mandosidositra zavatra hafa no hita eo amin'ny fiainam-piangonana. Araka ny lazain'i Paoly any amin'ny Timoty 2:7 hoe manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny famelan-keloka ahazoana fanasitranana amin'ny rofo rehetra. Heriny fitiavan'Andriamanitra miazakazaka mankeo amiko amin'ny fahantrako sy ny faharatsiako manadio asy mananganahy. Raha hita eo amin'ny fiangonana zany dia mirohotra ny olona mankany. Toerana misy an'i Jesosy dia fen'olona azany le tapany tsy novakiko teo fandrarana hoe aza miteny amin'ny olona ianao fa mandehana amin'ireo mpisorona reo aloha. Fa tsisy anaovako ny asako hihazakazaka ny olona fa ny fahotana ratsy indrindra dia ny aretina ratsy indrindra ide ty habokana izay tratriny zany tsy mahazo miara-monina man'olona. Koa raha misy mandreo hoe ity boka ity dia nosotranin'i Jesosy tsisy anaovako ny asako no aza mbola lazaina fa ireo nomena ny teny. Ao ny tenin'ny Mosesy mikasika an'io. Ao ny tenin'ny nomena ny mpisorona mikasika ny olona sitrany amin'ny habokana. Ataovy ny fanatitra any amin'izany.
ho vavolombelona aminy. Iza no ilana vavolombelona hanambara ny hatsarany Jesosy? Iza no ilana vavolombelona hanambarana ny heriny Jesosy manasitrana dia ny fiangonana, ny mpisorona, ny pastera, ny mpiandry. Ndraindray manao fotsiny fa tsy fantany tsara ny anaran'ny sainy, ataony taony foana. Fandana miseho any ianao no hitory teny amin'io mpisorona io. Ianao no hanambara hoe tanteraka zavatra rehetra nolazainy Mosesy mikasika ny boka. Tanteraka ny fanatitra rehetra tokony hatao ho an'izay efa sitrana. Efa tanteraka zany. Ambarao amin'ny olona mahalala ny Baiboly sy ny fidina hanambara zany. Zany ty fijoroana vavolombelona matanjaka ty tompoko. Mbola veriko indray. Aty amin'ny tany efa mandroso, amin'ny tany ampianarana ny tenin'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra, ny tokony hanambarana ny herin'Andriamanitra ny faculté de théologie, mianatra teny fa mandà ary tsy vonona hino ny herin'ny famelan-keloka izay ao amin'ny Jesosy. Rehefa milaza Jesosy, hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotany Andriamanitra. Ary zany ihany no antony nandefasana ny Jesosy. Zany no antoko ny hazo fijaliana. Ary ny fitsanganana amin'ny maty dia fanehoana fa resy ilay mpamameloka, ilay mpitondra zao rofo rehetra, mahatonga ny olona tsy afaka monina ny Edena fa tsy maintsy roahina irenireny, tsy manana anjara ao Edena amin'ny tranon'Andriamanitra ny mpanota. Tonga Jesosy hitady tsy hamonjy ny very. Ary zay tafahona aminy dia mahita ny famonjeny ny heriny. Ahoana no atao mba hihaonana aminy marina? Tsapan'ilay marary dia retiny nametrahana ny fihetsika natao taminy, fantany zany. Ary rehefa fantany zany niazakazaka, ny ankohoka eo an-tongotra. Zany ny bebaka marina. Hitanay manavavaka ho an'ny olona marary. Dia hoe ny finoanao ho an'i Jesosy nitondra ny helokao aloha. Ary eo amin'izany heloka zany ny arety nateraka zany, ny finoanao azy nitondra zany teo amin'ny hazo fijaliana no andraisanao famelan-keloka, zay vao fanasitranana. Henoy tsara ny tenin'Andriamanitra, tsy henoin'olona tompoko ny teny fa dia aiza ny asa sompaireza izy avy any. Sasany azy andrasany efa hijanona ny toriteny vao miditra izy, tsy hitanao ny vokany. Ny mpiasan'Andriamanitra nefa tsy maintsy manao ihany, tsy maintsy mamafy ihany. Karazan-tany mbarobe, izy tsy maintsy mamafy. Fa ny olona miankohoka eo an-tongotry ny tompo, mahalala ny fahantrany sy ny fahoriany no zavatra mamatotra azy. Ary ilay teny hoe raha sitraky ny fonao, si c'est de ta propre volonté, manana fahefana sy hery hanadio ahy ianao. Zay ny tena dikany hoe raha mety ianao, raha sitraky ny fonao Jesosy, anananao ny fahefana sy ny hery hanadio ahy. Zany finoana zany. Mino va ianao. Ary ny finoanao mahatonga na dia olona tokony handosy, efa ratsy izahay, olona fa mendrika ho levonina izahay, efa tsy tokony hiaraka amin'ny kristianina, fa ity Jesosy ho eto an-tongotrao. Vonjeo aho afaka. Ary mino aho fa mety hanao zany ianao. Ny antony dia ny tenin'Andriamanitra ihany no afantarana. Tsy tonga nofo ny tenin'Andriamanitra raha tsy hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany. Tsy nanaiky ny hazo fijaliana Jesosy raha tsy nanaiky hitondra ny fahotantsika sy ny aretintsika. Eto izy mbola tsy voaombotra amin'ny hazo fijaliana. Fa amintsika izao, inona ny antony nandefasana ray azy? Fian'Andriamanitra izao tontolo izao. Inona ny nanekeny hijaly hitondra ny hadalan'ny olona rehetra sy ny fahotan'ny olona rehetra izao? Te hamonjy izy. Ka tsy azo apetraka tsony ny fanontaniana hoe mety manasitra anahy ve ianao Jesosy? Mbola vitanao ve manasitra anahy? Mety izy tompoko, efa tanteraka ny asa-mpamonjena, mety izy. Zay mahatonga hoe efa tonga ny fotoana.
am fahafin'olo ny fotoam-pahasoava ny fotoam-pamonjena fa ilain'ny rahina avy any an-danitra nanaiky olona nanetry tena ny jaly teo amin'ny azo fijaliana maty ny tondra zay anjaran'ny olona tsy manana anjarany fahafatesan'Andriamanitra dia nalainy tenany zany mba hamonoana ny herin'ny ota sy ny vokatry ny ota ao aminao mety izy fa izahony tsy mety zay hany tsy avy amin'Andriamanitra intsony avy amiko sy avy aminao anio ary raha mety hianao ahitanao fa ny fahefana feno dia amity lehilahy ity na dia olona aza dia Andriamanitra ary ny fisoronana tanteraka indray mandeha dia natao omeny ianao izany na hianao raha matoa kananita anankiray ny zanany any an-trano any tsy hitany Jesosy akory fa eo izy mitaraina tsy mbola fotoanany jitilisy zao amboa kely mbola tsy manana anjara amizao ana amboa kely tompoko manana anjara zay potipoty latsaka avy amin'ny latabatra za tsy maintsy manatona anao ny mpianatra nandroka Jesosy nandata ny voalohany rehefa nitomany hainy manasitrana ny zanakao an-trano any hainy miasa mihavanao any Madagasikara manalaza miheriny sampy hainy maniraka ny fanahy teny raha mety hianao Jesosy dia efa mety hatrany ela efa sitrany zany ary nasainy vavaka mihitsy isika hoe ho tonga ny eny fanjakanao hatao ny eny sitraponao rehefa Andriamanitra manjaka mandrava ny fanjakan'ny maizina ny sitrapon'Andriamanitra tsy avery ny olona fa ny amonjeny ny olona zanona ny raha ny zanany matoky zany marina mifonao ve ianao ahoana anao miafinafina ry sao dia hitan'olona sao dia atao misy devoly za mantsy sao dia zao za mantsy efa zao ny titrako ao amin'ny fiangonanao raha manaiky asana dia ataon'ny olona jereo efa misy devoly zany ataony fitaky ny mena rana ao an-tsainao ao fa raha fantatrao fa mampahantra anao ny toe-panahinao ny fiainanao mampahantra ny vadinao mampahantra ny zanakao mampahantra ny mpiarabelona aminao mahantra miaraka amin'izany ianao tongava tompoko mety Jesosy manaiky izy efa nataony zany ary mbola ataony mandra-piveriny mbola ataony mandra-piveriny satria anana ny fahefana ary zany fahefana zany omeny ny mpisorona mba tsy handevozy ny fahotana ny mpisorona fa mba ho namany manao ny asa mpisoronana zany ny atao hoe mpisorona manjaka amin'ny tany ahoana ty fiangonana mbola mijangajanga mbola mangalatra miady lahy tsy mahay manetry tena tsy mahay manaiky ny mpitondra azy ady foana samy manandra tena zany ve mpisorona mpanjaka tompoko mpisorona manjakazaka zany fa ny mpisorona manjaka miaraka amin'ny Jesosy mitondra ny fahotany namany mitondra zany tsy izy intsony ny hilanja azy fa izy milanja ilay marary hoeo amin'ny Jesosy izy no mifady hanina mijaly mba azon'ilay olona fiainana izy no miezaka manambara isan'andro ny fahasoavan'Andriamanitra mba ho vonjena ny olona mila mpisorona manjaka Andriamanitra mpisorona sy mpalambara ny tenin'Andriamanitra manala ny olom-boafidy any amin'ny fanandevozana mitondra ny olom-boafidy handovan'ny lanitra zany no asa fanjaka amin'ny mpisorona itsika menakavy raha tao ny asa mpisoronana itsika rehetra ny eo tsy raha ny mpiandro zany tsy raha ny fifohazana zany fa raha ny fiangonana zay voadiny Jesosy tamin'ny rany zany no miaraka manao ny asa fisoronana ny mihira ny mandroka ny mametra tanana asan'ny fiangonana manontolo zany asan'ny fiangonana manontolo ary ny fiangonana manontolo miaraka manao ny asan'Andriamanitra zay niaraka taminay omaly dia ny angaviko hoe amin'ny zoma hariva izao hanao tafika masina ato am-piangonana ny tanora soirée d'évangélisation dirigée par les jeunes ny tanora no mitarika fa iza no manotrona azy eo ny fiangonana manontolo aza vela ny tanora nareo hivory any nareo any an-trano aza vela ny tanora hanao zavatra ianao mpiandry tsy hita fa ny vavaka ataony mpisorona ataony fiangonana manontolo mahamasina ny asa rehetra atao eo tsika rehetra manotrona amin'ny olona tonga mila misy asa eo ny mpiandry manao ny asa fa eo tsika miaraka mivavaka
raha misy zavatra ataony zay heverintsika ho sampana amin'ny fiangonana manontolony manotrona azy dia matanjaka pisorona manjaka amboniny tany marina ny fiangonana amin'izay manainga antsika menakavy tsy velona amin'ny fisaratsarahany satria sampana zao tsy maintsy misy zany ao ny maso ao ny sofina ao ny tongotra ao ny tanana fa ireo rehefa mamindra vatana manontolony mandeha rehefa marary vatana manontolony marary rehefa mifaly ny aina manontolo mifaly zany ny atao hoe miara-miasa ny fiangonana manontolo hisiny fanjakan'Andriamanitra ary dia mbola mety Jesosy mbola zany ny sitrapony fanjaranao ny hanaiky na handa anio izy dia miantso anao atao ny asa sy fampahirezana ary araka ny ambarako hoe ny olona mahatsiaro tena fa za tompoko misy zavatra ato amiko ato na toetra faka mangidy mihatra any amin'ny tena koa ny alako tsy afaka hanatona iasana miaraka manketo ny olona iasana rehetra tsy mandeha tsirairay kely miasa le mpiandro velasa ndraiky tonga ny anankiray miaraka mankeo zay mila asa ary ny mpiandro manontolo manorokany iny ny sasany kosa hoe azoko ny teny fampaherezany ny tadiaviko mijanona aloha izy rehefa tonga ny fametrahan-tanana hametrahan-tanana fampaherezana izy ho an'Andriamanitra ny voninahitra amen